Hivadika eo amin'ny taranja lomano isika. Vive l'avenir, mikarakara ireo sokajy zandriny mazava loatra raha izany anarana izany. Ny club ny Saint Michel moa no tompon'antoka amin'ity hetsika ity. Andiany fahefatra ty nokarakaraina omaly sy androany teny amin'ny toby filomanosany ANS teny Ampefiloha teny, ka mpilomano miisa 293 no tonga nandray anjara avy amina club maromaro manerana nosy moa izy ireo. Ny vokatra sasantsasany ary. Toy ny tamin'ny andiany telo voalohany dia fahombiazana no azon'ny club ny Saint Michel taranja lomano tamin'ny fikarakarana ny fifaninanana Vive l'avenir andiany fahefatra tetsy amin'ny dobo filomanosany ANS Ampefiloha tamin'ity faran'ny herinandro ity. Porofon'izany nahatongavan'ny mpilomano miisa 293 ireto mpandray anjara ireto, izay avy any amin'ny club 16 mikambana ao amin'ny ligina Analamanga, Boeny, Vakinankaratra ary Atsinanana. Nisongadina indrindra tamin'ireo club nifaninana ary ny Sirène avy any Antsirabe tamin'ny zava-bitan'ny mpilomano tao aminy. Anisan'izany ny nataon'ny Tendrina Valina Idealy teo amin'ny 50 metatra nage libre zazavavy. Teo ihany koa ny any Antavaly Sosara teo amin'ny 100 mètres nage libre. Tsy ambakan'izay ny vitan'ny club ny Esca tamin'ny alalan'ny Lalanomena Andrianirina teo amin'ny 100 mètres dos lehilahy. Mbola mampanantena ny hisian'ny andiany fahadimy moa ny mpikarakara amin'ity fifaninanana Vive l'avenir ity amin'ny taona ho avy.